Tena mainty Zaza Raptaizy, End of the Week Madagascar manolotra anao Eka Eka. Arahinao isan-kerinandro eto amin'ny Radio Nationale Malagasy, atolotr'i Tadla. Issa, Issa, akory aby ny Malagasy, yeah, atsimo andrefana, atsinanana avaratra, eka, mihavana aby e, tsara hira tsara dôla tsara korana, eka. Dadilahy ny eto amin'ny mic, Jimmy Boy ny eo amin'ny pitsopitson'ny teknika. Ze mahatsapa fa milovaina le toetsaina manao hoe ka. Ze mahatsapa fahasimbany manao hoe ka. Ho an'ze vonona ny hanova manao hoe ka. Ho an'ze vonona ny hiova manao hoe ka. Ze te handrava ny habadoana manao hoe ka. Ze te handrava ny hakamoana manao hoe ka. Ze miady ho an'ny fandrosoana manao hoe ka. Fa tsy hiandry fahalavoana vao hiseho. Ze miady amin'ny fanaparam-pahefana manao hoe ka. Sy ireo mpividy ny lalàna manao hoe ka. Ze te handrava ny kolikoly manao hoe ka. F'ireo mampahantra antsika rehetra rehetra. Aleo alefina ze nampirefarefa. Manova saina de avy eo manova toetra. Tsisy ankanavaka fa antsika rehetra rehetra. Aleo alefa, aleo alefa, aleo alefina ze nampirefarefa. Manova saina de avy eo manova toetra. Tsisy ankanavaka fa antsika rehetra rehetra. Aleo alefa, aleo alefa. Ze mbola vonona hitolona manao hoe ka. Ze mbola vonona ny hiady manao hoe ka. Ho an'ny zon'olombelona manao hoe ka. Ze mbola voahelingelina manao hoe ka. Ze miady amin'ny fanavakavahana manao hoe ka. Ze miady amin'ny fanjanahana manao hoe ka. Ze miady ho an'ny fahafahana manao hoe ka. Ze miady ho an'ny tanindrazana manao hoe ka. Ze mbola manantena manao hoe ka. Fa mbola azo fandresena manao hoe ka. Ato anatin'ity tantara manao hoe ka. Mbola hibata le amboara manao hoe ka. Aleo alefina ze nampirefarefa. Manova saina de avy eo manova toetra. Tsisy ankanavaka fa antsika rehetra rehetra. Aleo alefa, aleo alefa, aleo alefina ze nampirefarefa. Manova saina de avy eo manova toetra. Tsisy ankanavaka fa antsika rehetra rehetra. Aleo alefa, aleo alefa. Ze mahita fa tsy mety manao hoe ka. Le mandoro tanety manao hoe ka. Fa ze efa te hiala manao hoe ka. Amin'ny fanimbana ny ala manao hoe. Ze mahatsapa fa tato very le fihavanana manao hoe ka. Ze tsy te hiraviravy tanana manao hoe ka. Ze tsy te ho vakivakiana manao hoe ka. Ze te haneho firaisankina manao hoe ka. Ze te hiasa fa tsy kabary manao hoe ka. Anary ze tsy parifary manao hoe ka. Ho an'ny zanaka amam-para manao hoe ka. Ze miady ho an'i Gasikara manao hoe ka. Ze te hiaraka aminay manao hoe ka. Ary hitambatra ho iray manao hoe ka. Hiaraka mandrakizay manao hoe ka. Hitambara Malagasy rehetra rehetra. Aleo alefina ze nampirefarefa. Manova saina de avy eo manova toetra. Tsisy ankanavaka fa antsika rehetra rehetra. Aleo alefa, aleo alefa, aleo alefina ze nampirefarefa. Manova saina de avy eo manova toetra. Tsisy ankanavaka fa antsika rehetra rehetra. Aleo alefa, aleo alefa. Henonao teo eka vazon'i Dadilahy Benji, vazo anankiray izay isintonantsika ihany koa ny lohahevitra hohadihadiana isaky ny fandaharana. Aza miala amin'ny rnm ary indrindra isika tanora izay voakasiky ny kolontsaina. Vahintsika voalohany amin'ity androany ity ary tovolahy hanazava ny hetsika ara-kolontsaina antsoina hoe End of the Week Madagascar. Miarahaba anao Big. Salama Quincy, dia faly miarahaba ny mpihaino eka eto amin'ny rnm. End of the Week Madagascar efa andiany roa sahady izay no vita, ahoana ny manaraka, afaka lazain'i Big Big ve ny tena mombamomba an'le fandehan'le io hetsika io? Ny End of the Week hetsika fifaninanana rap international izy io, efa misy eo misy eo amin'ny firenena 15 eo zao mandray anjara amin'le izy. De Madagasikara nanomboka tamin'ity taona ity tonga hisolo tena antsika gasy zany, tonga hampiseho ny fifehezantsika sy ny fahaizantsika ny tontolon'ny rap. Amin'izay sehatra iraisam-pirenena an'ilay izy izay, misy sokajina MC ve ciblena amin'ilay izy sa afaka mandray anjara daholo izay te handray anjara rehetrarehetra? Le izy aloha afaka mandray anjara daholo ny te handray anjara rehetrarehetra, fa saingy kosa ny tsara, ny tena tsara aloha amin'le izy aloha, raha ohatra efa misy manana traikefa, somary manana traikefa kely ihany na expérience kely amin'ny resaka rap, satria le zavatra zany concours-na rap tena haut niveau be le izy zany, surtout am'le finale international zany. Ny MC ho alefan'ny firenena samihafa hisolo tena anazy eo tsy misangisangy mihitsy, de noho izany tsika gasy koa tokony ohatr'izay koa, tokony mahafehy tsara an'le izy sy tsy misangisangy koa ohatran'ny zalahy zay. Ka ny tsara, ny tena tsara aloha, ny olona efa mahafehy le izy fa zany hoe zay le izy koa. Le tanjona zany hoe mitady an'le hoe iza le tena talenta vaovao anatin'ny rap gasy sy hoe iza ndray le relève vaovao. De zay hitety eraky Madagasikara, hijery hoe ahoana, aiza misy an'izay bandy zay solo tenan'ny rap gasy any ivelany. E, mazava iny. Mariana ihany moa zany, averina matetika fa isa tapa-bolana nisy iny hetsika io eto amin'ny tanàna. Rovina indray ny manaraka? Ny 28 février zao, farany volana, de huit ao misy showcase ao, misy demo any end of the week ao a, misy open mic koa ao ahafahany tsirairay mandray anjara koa, misy animation DJ Mister T. De zay, de io zany zay natao ohatrany hoe ambopiaonan'ny mpankafy rap gasy, zay ny tena tanjona am'le izy. Fa sinon le concours ny end of the week à partir ny mars mandeha, de zay mihitsy zany andeha ohatrany hoe hanao karazana casting hitady an'io MC io eto amin'ny tanàna. Eka, mazava zay tenin'ny Big Tovolahy zay a. Tsy de manana fotoana lava be tsika ivalaparana ao anatin'ny fandaharana, fa sao de misy teny farany, site web sy ny sisa, fa contact an'le End of the Week Madagascar zany. Ok, ny End of the Week Madagascar, to de tsy dio ny page Facebook End of the Week Madagascar, tena ataovy j'aime, de arako daholo ny info momba an'le izy. Sinon arao koa ny mouvement any anaty tena site www.kolontsainamainty.com, zay misy ny vokatra rehetrarehetra sy ny info sy ny rehetrarehetra momba ny label, anisan'izany io hetsika End of the Week io. De zay. Eka, big up ho an'ny Big Tovolahy nanaiky vahiny nanazavazava mikasika ny End of the Week. Manaraka ny RNM foana ianao, Radio Nationale Malagasy. Miaraka amin'ny Clypstein, anisan'ny andriambavilanitra miangaly ny atao hoe graffiti eto amin'ny tanàna. Fanontaniana tiako apetraka hoe ohatry ny ahoana zany hoe tovovavy ao anatin'ny tontolon'ny graff eto an-tanàna zay, ohatrany tsy de mipetraka nareo amin'izany eto a? Miarahaba anao Big, miarahaba antsika mpihaino eto amin'ny RNM. Le graff moa zany eto amintsika vitsy kely koa na lehilahy manao anazy, fa mila mametraka ny style anao fotsiny ianao, de zay sy mampita message, de mianika tamboho kely, kotrakotrana madinidinika. Ka zay de ndry raha ndry manokana zao, inona ny tena ohatry ny ahoana zany nampatonga ndry tafalatsaka atao anatin'izay zavatra zay zao, raha hoe ndry manokana ny resahana? Raha za manokana ve, en fait tiako be ny hip hop, donc nampirisihan'ny ankizy hanao rap, fa za saro-kenatra be, de graffiti no nataoko satria tiako koa le dessin. Ok, inona zavatra saika ny 8 mars zao efa ho avy a, nareo ohatra misy hetsika iarahana pluridisciplinaire be eo amin'ny KM amin'ny 8 mars zay raha tsy diso a, de ndry anisan'ny mandray anjara ao amin'io koa. Ahoana ny fiaraha-miasa? Satria zao raha ny fandinihako le zavatra ataonay zao, ohatra ny zavatra telo samy hafa, ohatrany hoe mitambatra, monde telo samy hafa mitambatra miamanao zavatra nareo a, ahoana zany, ahoana ny concilier ndry an'izay? Tsy haiko ahoana ny filazana concilier, miala tsiny amin'ny Malagasy mihaino aloha. Io indray moa zany a, ohatran'ny ao anaty art rehetrarehetra dia mila manana ouverture d'esprit foana ianao. Dia donc peu importe hoe na samy hafa ara ny discipline tsirairay avy, fa mila cohérence foana amin'ny zavatra rehetrarehetra atao, dia mila ifanarahana hoe inona no ho ataontsika, dia ampifandraisina foana ny zavatra atao, fa mila hoe mitovy ny message iraisana, mitovy ny concept hitondrana zavatra anankiray zay le izy. Dia le concept hoe Nirvan'Art, afaka azavain'ny Cleps kely ve vetivety? Bon, Nirvan'Art indray moa zany a, dia raha azavaiko tsotsotra izy de hoe ny nirvana dans l'art. Donc samy manana ny zay hoe samy manana ny discipline ataony zay, fa maneho an'ny zavatra rehetrarehetra ao anatinay daholo zay. Dia io no nirvana e, tsy haiko hoe ahoana ny azavaiko an'izay zany, fa zay. Eto amin'ny fandaharana eka moa, anisan'ny zavatra mampisongadina fandaharana le fifanomezana ohatran'ny hoe motivation ho an'ny tanora ndry manokana zao vehivavy ao anatin'ny art. Inona mety hoe message omendry ny tovovavy a te ohatra hoe te hanao an'izany graphe zany, na hoe te hiditra amina zavatra matetika mazana lazaina fa hoe natokana ho an'ny lehilahy ohatra zany? De inona ny hoe torohevitra indrindra hafatra afaka omeny Cleps ho an'ny tovovavy malagasy? Ny hafatra dia tsotra fotsiny: rehefa tianao le zavatra, tsisy hoe lehilahy ihany no tokony hanao an'ity na vehivavy ihany, fa rehefa tianao le izy dia ataovy foana ny zavatra tianao, dia imposeo ny style anao zay. De misaotra betsaka ny Cleps ho an'izay zao vao manjohy moa zany, de Cleps Style ny eto amin'ny fandaharana eka. Izy de andriambavilanitra miangaly ny graffiti artiste, ary zay ho hita larobia koa ndretra manao zavatra zay ao amin'ny Cram, raha tsy diso koa. Afaka azavain-dry kely koa zay? Le hetsika ao amin'ny Cram indray zany a, de clôturana exposition le izy, Zanahary Mahery miaraka amin'ny groupe Manakasy, de nasainy zareo a hanao démonstration kely, hoe démonstration zany en tant que hoe mpanao graphe a, nefany a miara-miasa amina ny groupe a mitazona ny vakoka malagasy, fa tsy midika hoe raha manao graphe de tsy mitazona ny maha malagasy anahy, fa tiako aseho mihitsy hoe afaka miara-miasa foana ny zavatra taloha na sy ny zavatra am'izao. Ok, de zay koa zany daty ray ahafahana mahita ny sanganasa Cleps Style. Sinon amin'ny 8 mars ao amin'ny IKM Antsahavola manomboka amin'ny 2 izay, raha tsy diso a. De zay, de misaotra betsaka ny Cleps Style nandalo teto amin'ny eka. Teniteny farany kely, aiza mety ahitana ny contact rehetrarehetra? Eka, contact moa zany de ao amin'ny Facebook ngamba no tsotra indrindra ahafahana mahita ny sanganasako, Cleps Style. Voilà, saotra atsika. Eka. Eka, madiva hifarana sahady ny fotoanantsika, efa tapitra moa zany ny tena marina. Fandaharana eka izay tsy ho ajanontsika lafiny kolontsaina fotsiny ihany, fa ezahana ihany koa anabeazana olom-pirenena tsy ankanavaka, indrindra fa tanora. Eny ary, zay ny fotoana ny arahantsika androany a, manao velomanareo dadilahy, sady manome fotoana ihany koa amin'ny herinandro. Kolontsaina mainty Zazaraptais, End of the Week Madagascar manolotra anao eka eka. Raha ianao isan-kerinandro eto amin'ny Radio National Malagasy, atolotry Tadla.